Yeah, huh. Coupe lamsay. CTC Clan, yeah. Rofina ihany. Rofina ihany. Ty Gasikara tsika ty e. Rofina ihany. Iny am-potsofinao. Marobe ny fijaliana ety anivon'ny planeta tany, manosika mpokona hiakatra ho tsaratsara trany, nefa indrisy fa ny zava-misy atsimo sy avaratra tanteraka amin'izany. Vidim-piaina mila miakatra isan'andro, tava efa kozatra, ny zaza mila tsy akanjo, saina efa valaka, ny tena efa osa. Fanjona kolo no mba takatro ny rotsy, satria ve ambany de lasaina f'efa tota. Mba rahoviana ihany vao hialoka hasambarana ny vatana saino fo mpanota? Rahoviana ihany vao mba ahitana mangirana? Toa sasa-miandry fahazavana Malagasy, fa tafalatsaka tanteraka ao anatin'ny haizina dia lasa very. Hatreto aloha tsy hita foana raha fandrosoana hoe efa aiza. Toa tsy kobo foana ny rariny hoe aiza ny hintsiny ary ny marina. Tatasika mipetraka any ankoatr'izay fizestiavana. Fiadivan-dry leroa etsy andaniny tsy misy fitsaharana. Fizarana koveta etsy sy eroa miparitaka satria fanararaotana an'ilay gasy kely tsy mba mety tonga saina. Fa ny vahiny toa manjaka ny harem-pirenena dia manondrana ny afindra tery bory. Faly ery nahazo toerana dia navela tao anaty fahaverezana ilay fireneko. Indraindray aho te haniry ohatran-dRabosa nefa ny ankoatra ny tenako dia iza intsony moa ny azoko ianteherana. Vary Rafanja tsy mahatsapa an'ilay fahoriana mianjady nefa ny fiasany tsy mba misy kobo fa ny fitaka no betsaka. Tsy leo ny manontany hoe mba rahoviana ihany izany fahazavana izany, fa toa haizina mikitroka ny mandrakotra ny tany, dia hoe rahoviana foana izany fahafahana, variana tsy nijery fa isan-tsamba ny tantanana. Tsy nahita tsy nakobo indray ny lokon'ny hasamboarana. Inona no tanjon'ny fisiako raha tomany lava tsy mba misy fihetsikena? Tsy saina fotsy akory raha namakivaky irery ny safidy tsy loa-bava dia naleoko aloha nankina. Tsy lafo lefona na voatsikajy ambony didy, aleo iainana malalaka asa sokajiana biby. Samy hizaka indray ny vokany dia leo ahy hisafidy, ezaka hitraka amin'ilay life feno akaso. Tanaty fanoratana mafako ranomaso, nandohalika nivavaka, zotra sy nangataka Andriamanitra hanafaka fa dago anaty lavaka miandrandra valim-bavaka le hazavana hitaratra fa boka manaketra teny irery manoloana ny fitaratra. Manoloana ny fitaratra. Mampanontany tena ireo zavatra mitranga, ny maso no mahiratra, ny saina indray no jamba. Voazanaka ara-tsaina fa matanjaka ara-batana, tongo-boly ireo pokona satria tapenam-bava. Ireo filoha atao hitaky toa mamarina an-kady, tsy mba manana safidy fa tsy maintsy hoe manaraka. Tsisy afaka mivily fa raha ho any anaty lavaka, toa haizina mikitroka mandrakotra ny tany, tsy ahitana hazavana satria tsy avy ambany tany. Tsy ahitana hazavana satria tsy avy ambany tany. Tsy leo ny manontany hoe mba rahoviana ihany izany fahazavana izany, fa toa haizina mikitroka ny mandrakotra ny tany, dia hoe rahoviana foana izany fahafahana, variana tsy nijery fa isan-tsamba ny tantanana. Tsy nahita tsy nakobo indray ny lokon'ny hasamboarana. Rahoviana ary voandroso ty tanindrazanay malala, fa ny haizina no mandravaka ny tany. Mbola tsy niditra am-ponja fa niaina an-tranomaizina. Gasy lasa miaina anaty tahotra sy haizina. Koloara no manerana ny tany, dia tsindrin'andro koa nefa mandravaka an'izany. Rahoviana ary voandroso anaty fahantrana lalina? Lofo tamin'ny fianarana dia voazo ny licence, mitongizina eny an-dalana. Ravanja tsy mijery ny lasany fa ny azo ihany no fantany. Vao miditra birao la dia vola zay no anarany. Kolikoly no manerana ny tany, sa voasoratra ao anaty bokim-pandrosoana izany? Tsy leo ny manontany hoe mba rahoviana ihany? Tsy leo ny manontany hoe mba rahoviana ihany izany fahazavana izany, fa toa haizina mikitroka ny mandrakotra ny tany, dia hoe rahoviana foana izany fahafahana, variana tsy nijery fa isan-tsamba ny tantanana. Tsy leo ny manontany hoe mba rahoviana ihany izany fahazavana izany, fa toa haizina mikitroka ny mandrakotra ny tany, dia hoe rahoviana foana izany fahafahana, variana tsy nijery fa isan-tsamba ny tantanana. Tsy nahita tsy nakobo indray ny lokon'ny hasamboarana.